Ny ompiana tantely zany fanafody izy ilaina amin'ny fiainana rehetra. Ny fiompiana tantely zany a mampidi-bola izy. Ruche telo zany ny netim-boanay. Dia sao zao efa manana ruche eo amin'ny 9 eo zay. Ny difficulté dia ilay aretin'ny ovaroa io. Fa dia manatona ny agrivety vao hanomboka hiompy tantely dia agrivety ny eritreretiny izay. I agrivety ihany no mivarotra fanafody arovana ny tantely fantatra hatramin'izay ka hatramin'izao. Ny zavatra tsapanay zany tamin'ny voalohany a nety tsara ilay izy ary azahoana vokatra tsara mihitsy. Fa noho nefa tateoriana zany a lasa tsy nitovy tamin'ilay isa taona fa lasa niena ilay vokatra aloha voalohany indrindra. Dia ny avy eo a ny zavatra tsapa ihany koa lasa reradreraka zany daholo ilay tantely zany tsy tena mahafeno an'ilay risy. Varoa zay zany no antony hoe ino tonga dia nanatonanay ny agrivety iny. Hoe mety misy varoa zany satria ny fisian'ilay fatina tantely miena ho azy ny ao anaty risy eo. Le inona moa zany le isan'ilay reny tantely eo mihitsy zany tsy mahafeno an'ilay risy tsony izy. Atsasaky ilay risy iny zany no rakotra ovresy isany rehefa fotoana hoe le fotoana fisehoan'ilay zavatra ohatran'izay. Dia zay zany ny antony nampatonga anay nanantona ny agrivety. Ny agrivety koa moa efa niara-niasana taminay hatramin'ny voalohany dia zay nampatonga anay hoe tonga dia ny agrivety no anatonana zany. Androany ity zany zao dia mpiompy tantely anankiray izay tia mifaritra feno arivo zany a. Izay vao nanomboka nanao an'ity fiompiana tantely ity izy dia vao nanomboka niara-niasa tany amin'ny agrivety zany. No atao hoe misedra olana nampiantso antsika zany androany. Dia araky ny tsapany zareo sy ny fahitany azy zany dia hoe misy varo azy ilay toeram-piompiana tantely zany, izany hoe ny trano tantely. Dia ny fataonay dia mandefa ny ekipa agrivety zany milatsaka ifotony mijery hoe inona marina ny zavatra mitranga. Dia manomboka amin'ny fijerevana marina aloha hoe misy marina ve ilay otrika aretina ao anatin'ilay tohotra. Dia rehefa hita fa misy ilay otrika aretina dia miezaka mampianatra an'ilay olona amin'ny fampiasana an'ilay fanafody sy mampianatra an'zareo izay karazam-panafody mety amin'ilay izy. Ary indrindrandrindra moa dia hoe ny mampianatra ny hoe inona ny tokony atao rehefa misy an'izay otrika aretina izay ao anatin'ny toeram-piompiana, na inona ny tokony atao hisoroana indrindrandrindra zany izay otrika aretina izay. Dia ny anomboantsika anazy ngamba dia ny hamantatra aloha tsika hoe misy marina ve ilay otrika aretina atao anatin'ilay tohotra zany. Fomba ahafantarana an'izay zany a dia ny fangalana vera, dia ny fangalana alcool 90 degré. Ny alcool sy ny vera moa zany ny ahafahantsika manasaraka an'ireo tantely amin'ny varoa zany. Izay no mahatonga ny misy andeha tantely vitsivitsy maty manoloana ny tohotra, na koa mahita nareo ohatra elatra tantely somary ohatran'ny simba, satria misy virus spécial mihitsy zany izay manimba an'iny elatra ny tantely iny. Dia no ataontsika zany zao dia nao prélèvement zany tsika, izany hoe prélèvement na ataontsika hoe manodidina ny ataontsika hoe 520 na 20 ouvrière zany nareo ilay tantely piasa zany. Tsy maintsy ao amin'ny corps manao ilay prélèvement zany mba ho sûr tsara zany tsika ao anatin'ilay diagnostic izay atao. Ampiasa setroka kely zany tsika. Ny setroka ho ampiasaintsika akory tsy hoe hanaseporana an zareo fa karazana fanairana izy ity zany mba ahafahan'izy ireo mba tsy hanaikitra zany izy ireo. Ingaintsika zany ilay trano tantely dia mila mitandrana ihany koa tsika mba tsy ny mpanjaka akory no tratra any, ho tratra ao anatin'ilay prélèvement izay ataontsika zany. Dia makintsika zany manodidididina ny eo amin'ny 520 ka hatramin'ny 20 araka ny teneniko teo alefa atao anatin'ny alcool izy. Dia mijery eto zao dia mahita fa misy varo aty tantely ity zany. Mbola resiny zareo zany ilay ataontsika hoe andihana varo tonga atao amin'ilay toeram-piompiana zany. Mbola afaka resihany zareo ilay izy. Ilay varo tsy inona akory fa katsetsitra zany izy io, katsetsitra ivelany, izany hoe parasite externe izay mitsetsitra ny rahan'ny tantely zany. Ka rehefa voatsetsitra izay ny raha dia miteraka anémie zany zay, izany hoe tsy fahampin-draha. Dia rehefa tsy ampy ny raha dia mihamalemy zany ilay vatan'ny tantely. Ary ny ray tena olana amin'ilay varo zany
tsy vitany hoe mitsetsitra ny rano tantely izy fa vecteurana maladie koa izy zany. Zany hoe misy virus manodidididina any amin'ny fito any farafahakeliny no entin'ny varoazany izay afindrany amin'ny tantely. Dia izay no mahatonga an'ilay hoe fahitan'ilay olona hoe lasa mihamalemy ilay andia tantely zany na ilay colonie dabay izay miasa ao anatina tohotra anankiray na androisy anankiray. Dia rehefa mihamalemy izay zareo dia tsy mamokatra izy mazava ho azy, tsy hitovy mihitsy zany performance nomeny tamin'ny salama sy manomboka marary. Ao anatin'ilay mbola anatin'ilay diagnostika zany tsika zao ahafantarana hoe misy varoa marina ve ny tantely. Na mahita tsika fa salama be ny tantely dia tokony manao na dia atao indray mandeha ao anatin'ny telo volana mba ahafahana mandray fepetra malaky zany raha misy ilay aretina zany. Dia rehefa nisantsika ny tantely dia misa 7% zany retina 109 dia nisan'ny varoazany 3. Dia raha ataontsika zany kajikajy dia eo amin'ny 2,75% zany ilay taux d'infestation. Zany hoe mbola tafiditra ao anatin'ilay taux d'infestation izay mbola zakan'ny tantely zany. Ary profon'izay no nahatonga antsika nahita ilay tantely hoe mbola matanjatanjaka teo zany, mbola hitantsika mieritreritra mbola miasa izy nefa efa tsy azo 100% intsony zany ilay tanjak'ilay tantely amin'izay fotoan'izay mety tsy hifanaraka amin'ny vokatra andrasantsika zany. Zay zany ny seuil raha ohatra ka tsy midépasse ny taux-na 5% zany ny taux d'infestation anatin'ny tohotra na ny rusy anankiray dia ny dikan'izay zany mbola miaina ilay tantely na izany anaty zany fa misy fepetra tokony ho raisitsika zany satria raha andrasantsika ka manao diagnostika ohatra zao tsika isan-kerinandro dia miakatra zany io taux d'infestation io dia mifarany zany mais grave ilay izy dia lasa mihitsy na maty ny andia tantely zany mais faible ilay colonie dia tsy hita intsony ny tantely rehefa avy eo. Ny zavatra ho ataontsika manaraka zany dia arak'izay hoe fantatra fa misy tokoa ilay otrika aretina dia anao fitsaboana anazy zany tsika. Zany hoe raha manao prélèvement zany tsika amin'ny herinandro dia tokony mahita tsika tokony hiena zany nisan'ny varoa azontsika anaty vera na tokony tsy hahita intsony mihitsy tsika raha zao taux d'infestation 2,75% zao zany. Misy fanafody anankiroa izay atolotry ny agrivety zany izay miady amin'ny varoa dia ny apiston sy ny apivara zany. Reto fanafody anankiroa reto izay afara ny agrivety avy any Angleterre sy avy any Frantsa moa zany no anafara ny agrivety an'ireto fanafody reto. Fanafody anankiroa tokoa ny afara ny agrivety satria toy ny mitsabo ny otrika aretina rehetrarehetra ilana koa ny fahazaran'ny otrika aretina amin'ny fanafody anankiray. Dikan'izay zany dia ampifandimbiasana zany isa taona ireto fanafody reto. Samy mahomby daholo reto fanafody reto ary mahomby ataontsika hoe 7/70 isan-jato fa mila ampifamadibadiana ilay izy mba hialana amin'ny accoutumance zany na ny fahazaran'ilay otrika aretina amin'ilay fanafody dia rehefa avy eo tsy mandaitra intsony ny fanafody. Ny fitsaboana ny varoa dia indray mandeha isa taona ihany dia ampy. Izy reto dia samy tsisy mamela ambiny na résidu any amin'ny mamy tantely zany na any amin'ny savoka. Zany hoe tsy misy atahorantsika mihitsy zany ny fampiasana anazy zany. Ary izy koa dia tsy manova ny tsiro ny tantely zany. Zany hoe raha ohatra tsika mamokatra miel de litchi dia ny tsirona miel de litchi naturel foana no azontsika fa tsy atahorantsika hoe mety amela tsiro hafa any anatin'ilay mamy tantelyntsika zany izy. Zao zany tsika kosa dia iroso amin'ny fanometrahana ny traitement zany. Ny fametrahana ny traitement dia tsy mangataka fotoana be da be sady ao anatin'ny fotoana fohy zany. Ny apivara no apetrakintsika bandelette anankiroa izy dia mahavita hitsaboana ny tohotra anankiray ao anatin'ny herintaona zany zay. Ny ambin'ny fanafody kosa rehefa misokatra ka mbola eritreretintsika ho tehirizina dia tokony atao tsy azon'ny rivotra mihitsy zany izy ity. Ny fitsaboana dia maharitra ao anatin'ny 4 herinandro na 2 mois eo zany apetrakintsika ao anatin'ny ao anaty tohotra ao foana ilay bandelette zany. Eto tsika dia ka bandelette anankiroa ho anaovantsika an'izay traitement zay. Ary reto ambiny reto raha tsy ampiasaintsika zany dia tsy maintsy ampirimintsika amina toerana aridintsika tsara hermétiquement mba tsy ho azon'ny rivotra zany izy io. Eo amin'ny cadre numéro 3 eo anelanelan'ny cadre 3 4 sy ny 7 8 no ametrahantsika anazy zany. Efa misy an'ity tahony ity moa izy reto zany sy fiantonany rehefa ho apetaka izy zany dia zaraintsika zany ilay izy zao
dia ity moa zany no taoany a fipetahany ity zany dia torak'izay koa ty anankiray ty a vahintsika ilay izy dia apetrakitsika zany eo anelanelan'ny cadre 3 4 7 8 zany hoe 1 2 3 4 zany a dia atao anelanelany ato zany ty a no alatsaka torak'izay koa 4 5 6 7 8 dia ato zany a ny anankiray a mapetrakitsika mety korotana kely ny tantely ao anatin'ny fipetrahana fanafody amin'ny voaloha noho ny tsy fahazarana fa tsy maharitra zany zay fa rehefa avy eo a zakandry zareo tsara io fanafody io a dia afaka miasa somatsara izy ao anatin'ny 7 herinandro zao izy a na 2 mois dia tokony hoasorintsika zany a ilay bandelette zany ny fipetra hoe tokony ho feno mba ahafahantsika hoe aomby zato isan-jato ny fampiasana ny fanafody a dia voalohany aloha zany hoe azotsika antoka alohany amin'ny toeram-pivarotana fanafody fa tsy lany daty aloha fanafody vidintsika fanafody a mbola mihidy tsara zany na fermier médiquement zany a mbola tsisy rivotra tafiditra mihitsy aloha zany ao anatin'ilay fanafody ny traitement ana varoise dia ao amin'ny corps de la ruche no atao zany hoe ao ambany ao amin'ilay misy mpanjaka zany ao amin'ilay fanatodizan'ny mpanjaka no atao zany traitement zany tokony andeha alohan'ny famokarana mamy tantely zany ny anton'izay dia tsy inona akory fa hoe mba hahatonga an'ilay fitsaboana aomby araka ny eritreretana azy zany ny fanafian'ny varoa dia mety maharitra mandritra ny 2 volana ka hatramin'ny herintaona mety maharitra 2 volana ka hatramin'ny herintaona zany le tantely mirésiste miharitra n'ilay fataon'ny varoa mety ao anatin'ny 2 volana izy na ao anatin'ny 2 volana koa nefany a dia mety tsy ho hita tanteraka ho lasa mihitsy zany ilay andeha tantely ny antony mampiverina na tsy mampiverina ny varoa dia fantatsika fa ireo tantely ireo a tsy tsika no manome sakafo anazy raha tsy mpiompy vitsivitsy amin'ny andron'ny ririnina ihany a no miezaka manome sakafo zany hoe mpanjaka ny tantely koa zany a dia manao kajikajy izy amin'ny famokarana andiha tantely miara-miasa amin'ny ao zany dikan'izay zany a amin'ny fotoana tsy fampiny sakafo amin'ny fotoana iny ilay mpanjaka dia manena ny isan'ny atodiny ka rehefa miena ny isan'ny atodin'ny mpanjaka dikan'izay a somary mihamarefo ilay colonie dabay zany dia amin'ny fotoana mampamarefo ny colonie dabay iny a amin'iny no manararoatra misosoka ny varoa zany dikan'izay zay no mahatonga ny traitement recommandé une fois par an zany ny ahitantsika an'ireto fanafody miady amin'ny varoazy reto moa zany a dia ataontsika hoe na eny amin'ny agrivety fohibe a na eny amin'ireo mpandrinjara agrivety a manerana ny nosy zany dia ahitantsika anazy rehetra ireo avokoa na tonga dia miantso direct ny agrivety fohibe zany ny fanafody a dia tokony mitetina any amin'ny tantely 2 litatra isaky ny tohotra ny vidin'ny fanafody atao amin'ny tantely isa-taona dia mahasitrana anazy zany dikan'izay zany ny 2 litatra amin'izay atokantsika anaovana fanafody zany mba ahafahantsika mitazona ilay fiompintsika zany ary dia tena mahomby zato isan-jato mbola manana 7 litatra zany tsika ahafahantsika mieritreritra ny tombom-barotra zay eritreretintsika ao anatin'izay kajikajitsika izay zany